hatrany ny fahasoavan'i Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Andeha hiaraka hivavaka hatrany isika. Misaotra Anao izay Tompo amin'izao zoma izao. Faly midera sy mankalaza ary manome voninahitra Anao satria lehibe ny ataonao amin'ny fiainanay. Tsy jerenao amin'ny maha olombelona mpanota Tompo fa rehefa mifona dia mbola amindranao fo ary raisinao ho zanakao mandrakariva. Dia aza avela handeha hanao ny ditry ny fonay izahay fa hanaraka Anao amin'ny fanetren-tena, hanaraka Anao amin'ny fahamasinana amin'ny androm-piainanay rehetra. Amin'ny anaran'i Jesoa, Amena. Omaly isika ry havana no nilaza ny amin'ny hoe tsy miova Andriamanitra. Fizarana voalohany izany dia hofaranantsika androany amin'ny fizarana faharoa. Anio ary dia andeha hijery isika ny fifamatoran'ny maha Andriamanitra Tompo sy ny maha olombelona mpanompo antsika. Ato amin'ny bokin'i Malakia mpaminany dia ambaran'Andriamanitra ny maha izy azy. Hoy izy, Fa izao Jehovah dia tsy miova, ary ianareo, ry taranak'i Jakoba, dia tsy ho fongana. Amena. Malakia toko fahatelo andininy fahenina no ahitantsika an'izany. Tsy miova izy, izany hoe mahatoky, tsy mivadika amin'ny ataony sy ny teneniny. Io no fototry ny fifandraisana amin'izy Tompo amin'ny vahoaka mpanompony. Ny andrasany amintsika olombelona ary, izay mpanompony, dia ny finoana miasa ary aseho amin'ny fanomezana an'izay ananana ho azy izany. Ary izay no hitantsika eto amin'ny andininy faha folo eto. Entinareo ny fahafolon-karena rehetra ho ao an-trano firaketako, mba hasian-kanina ao an-tranoko. Ary izao toetra amin'izany aho, hoy Jehovah Tompon'ny maro, raha tsy hovoahako ny varavaran'ny lanitra ho anareo ka hampidinako fitahiana manana amby ampy ho anareo. Amen. Ady varotra be moa io resaka hoe ampahafolon-karena io, refesina mihitsy ve, ampahafolon-karama sy ny sisa. Ny tena zava-dehibe ady varotra an'Andriamanitra eto dia tsy inona akory fa izao, tsy mahafoy ho an'Andriamanitra ny vahoakany, ary mitana izay tokony homena ny Tompo ho azy araka izany. Ka eto izany dia tsy refesina loatra hoe ampahafolony fa tena andrasan'Andriamanitra kosa aloha e! ny fahafahanao manome manoloana ny harena, ny vola aman-karena izay omen'ny Tompo anao izany. Dia mba omeo azy ny anjarany. Aza manantena azy ry havana araka izany raha mahihitra, tsy mahafoy ho an'ny Tompo. Ary indrindra moa fa kamo amin'ny fanompoana azy. Mila finoana miasa, mila finoana velona ny Tompo. Izany ny olona manantena azy ry havana. Koa dia ambarantsika hita eto fa tsy miova Andriamanitra. Ary ny teny fampanantenana sy ny fitahiana nomeny dia omeny ny taranaka. Taranaka izay manompo azy tanteraka ary indrindra indrindra ry havana tsy mivadika aminy koa. Amen. Andeha hivavaka ary isika. Ry Tompo Rainay any an-danitra, misaotra Anao izay ary fa dia hitanay tokoa fa tsy miova Ianao. Menatra izay fa izay olombelona no miovaova. Izay olombelona no mametra ihany koa ny amin'izay hoentinay manompo Anao. Tompo ô, dia ampianaro aho izay hanolotra ny fonay iray manontolo ho Anao. Fa rehefa Anao ny fonay noho ny amin'i Jesoa Kristy dia mahafoy koa izay anananay ho Anao izahay. Dia ampitomboy ny finoana, ny fahatokiana ary ny fanantenanay Anao, amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Ho aminareo ny fiadanan'i Jesoa ry havako. Amen.